Faly miarabantsika rehetra indray rakizy. Ary faly indrindra indray androany hanolotra tantara mahafinaritra sy mahavariana ho anao. Enoy tsara ary. Sabola. Tsara zao Sabola, tsara nataonao. Mihevitra fa hamparary io zany. Ay, nitongotra. Zakanao intsony ny marito fa miala sasatra kely dia afaka manitsakitsaka ny tany ianao mba hampatanjaka anao. Mipetraka teo amin'ny alokaloka i Sabola. Nandreny feony gidro izy, avy teny lavidavitra teny. Nanohy nanorina ny tranobongony tany amin'ny alany Afrika Atsimo ny rainy. Ny tsara tarehy tahaka ny sekoly misionera ao an-tanàna ve izany? Miverena amin'ny asanao ry Sabola. Nafinaritra azy ny nanampy ny rainy, saingy naleony kokoa nandeha nianatra. Ny ampitsy maraina, rehefa avy ny sakafo, katsaka sy voanjo natao dibera izy, dia nandeha nakany an-tsekoly. Tian'ilay vehivavy mpampianatra azy. Mfundisy no iantsoana azy any Zimbabwe. Tia azy ny ankizy rehetra. Fa ny tena tiany Sabola dia ny taranja fivavahana. Teo dia tena niainy tsara ilay tovolahy manana volo miloko mainty sady ngita. Nisondro kely iray nandositra, avy eo izy dia very. Noho izany dia navela ilay mpiandrondry ny andeha hanondro sisa rehetra. Fa lasa izy hitady ilay ondry very. Rehefa hitany ilay izy dia nisorony tao anaty tsilo dia nobatainy tamin'ny tanany hoentiny any an-trano. Ny Tompo Jesosy no tena mpiandry tsara. Nidina avy any an-danitra izy ka tonga tetỳ ambonin'ny tany mba hitady izay rehetra very. Mfundisy, za koa isan'ny ondry very. Mitady ihany koa ve Jesosy? Eny, mitady anao izy satria tiany ianao. Azonao atao milaza aminy raha te ho azy ianao. Indray andro, tsy afaka nianatra Sabola. Te hifohy ala teo am-pandriana izy indray maraina, kinanjo nanavy be izy sady fanina be. Sabola, manavy be ianao. Andeha haka ny mpamosavy a? Tsy afaka manampy ahy izy. Naharary mafy i Sabola, ary zara raha afaka niteny izy. Nitsidika azy ny mpampianatra ny alahady. Sabola, marary mafy ianao. Volona ve ianao raha tsy maintsy ho faty? Ny Tompo Jesosy ny mpiandry tsara ho ahy. Ary tsy ho ela izy dia hitondra ahy ho any an-danitra. Nakatony Sabola ny masony ary tsy nosokafany intsony. Notantarainy Mfundisy ny tantaran'ilay mpiandrondry tsara nandritry ny fandevenana. Tampoka teo dia nandohalika teo akaikin'ilay vatakely ny rainy ary ny vavaka. Jesosy Tompo, efa miaraka aminao izao i Sabola. Tsara aminy any ambony any. Izao ihany koa mba te ho anao. Mamelany heliko ary aoka ho mpiandry tsara ho ahy ianao. Amen. Dia niteny tamin'ilay mpampianatra izy hoe, Mfundisy, tsy malahelo intsony satria fantatro fa indray androany dia mbola hita indray any Sabola any an-danitra. Izay indray no anjara hafatra ho antsika tamin'ity anio ity. Tahiny Tompo daholo, nanolotra ny tantara zokomy.